La 4G Batelma vous présente Nivava. Retrouvez vite vos outils disponibles chez notre showroom et site internet www.batimax-mada.com. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manulchanao ni fampalalambavao. Nisokatra androany tetsy amin'ny sesy hivato ny Forum Web Madagascar fihaonam-be raisam-pirenena ho fampiroboroboana ny fizahantany sy ny fitaterana. Nambatra ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tamin'izany fa fanohitra lehibe ho an'ny fampandrosoana maritra ny fizahantany. Amafisina amin'ny alalan'ny DGFNF fa ny fanatanterahana ny fanavaozana ny fitantanan-draharaha mahakasika ny fananantany eto Madagasikara. Tanjona ny ampivoarana ny tontolo ny fananantany ny fanazavana. Tadindomondoza ny récifs coralliens eto Madagasikara. Manoloana izany isan'ireo firenena mahazo ny fifanarana amin'ny fampivoarana ny toe-karena manga amin'ny alalan'ny fiarovana ny récifs coralliens sy ny mangrove physique. Tontozandroany tetsy amin'ny ministeran'ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono ny fifanaovantsony ny mpiara-miasa eo amin'ny gouvernemanta japonais, ny malagasy ary ny FAO. Misy mikasanorina fodrafitrasa tsy ara-dalàna manorina ny lakan-dranon'Andriantany etsy Antoamadinika. Ny herinandro teo no nilaza mefiny tany ny milaza ho tompony niaraka tamin'ny taratasy fahazon-dalana avy amin'ny komina. Namafisy ny teo anivony apipa fa tsy azo ekena ny fanondrenana. Ary farana namoaka fanambarana ny procureur ny fitsarana deloko iraisam-pirenena fa tsy melky Laurent Gbagbo sy Charles Blé-Godé tamin'ny herisetra ny tranga taorian'ny fifidianana tany Côte d'Ivoire ny taona 2024. Ny andindindreo avy hatrany. Salantra tompoko lasy tompoko vao fotoana vaovao eto amin'ny Kolo TV ka manazanara anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao dia nisokatra androany tetsy amin'ny sisy hivato ny Forum Web Madagascar fihaonam-be iraisam-pirenena ho fampiroboroboana ny fizahantany sy ny fitaterana. Nambaran'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tamin'izany fa fanohitra lehibe amin'ny fampandrosoana maharitra ny fizahantany. Rarisona Andry. Nambaran'ny filohan'ny Repoblika Rajoelina Andry nandritra ny fandraisan'ny fitenenana tamin'ny lanonana fanokafana ny Forum Web Madagascar na ny fihaonam-be iraisam-pirenena ho amin'ny fampiasam-bola amin'ny fizahantany sy ny fitaterana fa hanao izay faraherin'ny ny fanjakana malagasy iarovana ny fampiasam-bola amin'ny fametrahana lalàna miaro izany sy adina amin'ny kolikoly. Fanohitry ny fampandrosoana maharitra ny fizahantany ho hiatrany izy ary tanjona ny andraisan'ny Madagasikara mpizahantany mahery ny valy etsy isan-taona ao anatin'ny fotoana fohy. Bienvenue dans un nouveau Madagascar. Bienvenue chez nous. Maro taminareo no nandeha kilometatra n'arivo vao tonga eto Madagasikara. Ankasitrahako lehibe izany fitiavanareo izany. Hiara hiasa sika amin'ireo tetikasa hiarahantsika manatontosa miaraka. Mifohy Madagasikara ankehitriny ary tapa-kevitra ho sangana eo amin'ny sehatra ny fizahantany aty amin'ny ranomasimbe Indiana, eny manerana ny Afrika. Ho fanatanterahana izany dia napetraka ny initiative pour l'émergence de Madagascar ahatongavanay amin'ny fampandrosoana maharitra eto amin'ny firenenay. Ny fampiasam-bola rehetra atao dia tokony isy fiantraika mivantana any amin'ny malagasy tsirairay avy. Izany no velorano ny fanaovana. Fanohitra amin'ny fampandrosoana maharitra eto Madagasikara ny fizahantany satria dia anananay avokoa ny zava-manintona ny mpizahantany izay mahatonga anay ho laharana voalohany amin'ireo toeram-pitsangatsangahana 10 misy maneran-tany. Saingy hatreto mbola tsy vita anay no mamadika izany ho tombotsoa ara-toe-karena ho anay. 3 hetsy isan-taona eo ny mpizahantany tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao isan-taona. Fa namby apetraka ny hatonga izany ho 4 hetsy isan-taona. Ho fanatraran'izany tanjona izany dia anao izay faraherin'ny fanjakana malagasy, iarovana ny fampiasam-bola amin'ny fametrahana lalàna miaro izany
sy adina mikolikoly. Iara iasa akaiky isika ary resy lahatra izao fa izao feonambe izao dia hitondra ainga lehibe ho an'ny fiazahantany eto Madagasikara. vers le développement touristique. Hifarana amin'ny zoma faharoapolo septambra ho avy izao ity fiaonambe iraisam-pirenena ho amin'ny fampiasam-bola amin'ny fizahantany sy ny fitaterana ity, izay andraisan'ny mpandraraha iraisam-pirenena anjara etsy amin'ny CCI Ivato. Aorian'ny famohan'ny seniny lisitra ofisialy mazava ny voalazan'ny lalam-panorenana amin'ny tsy maintsy mametra-pialana ny mpikambana eo anivon'ny gouvernement amin'ny rotsaka hovidiana, tsy voatery mametra-pialana kosa ny solombavam-bahoaka. Henri Florian. Ny 14 septambra izao no ivoaka amin'ny fomba ofisialy ny lisitra ireo kandida hifaninana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpandolo-tsaina ny tanàna avoakan'ny CNE. Aorian'ny famohan'ny vaomera maleo tena amin'ny sahan'ny fifidianana ny lisitra ofisialy mazava ny voalazan'ny lalam-panorenana fa tsy maintsy mametra-pialana ny mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta milatsaka hofidiana raha ny fanazavan'ireo mpahelalana nanaovana fanadidina androany. Raha misy mpikambana ao anaty gouvernemanta izany hoe ministra mirotsaka ho ben'ny tanàna na mirotsaka hofidiana na inona fifidianana irotsahany fa hoe fifidianana ao anatin'ny rafitra eto amin'ny firenena dia tsy maintsy mametra-pialana raha voavatany ka eken'ny tompona andraikitra mahefa mety hoe ny voamera-pirenena maleo tena amin'ny sahanany fifidianana na ny fitsarana mahefa ny firotsahako hofidiana. Izany hoe raha vatany vao ekena ny firotsahako hofidian'ny ministra anankiray dia mametra-pialana avy hatrany izy. Izany dia azontsika jerevana ao amin'ny 420 amin'ny lalam-panorenana. Ankilany, raha ny mpikambana eo anivony anteny-meram-pirenena na ihany koa ny anteny-meran-dolona kosa no mirotsaka hofidiana amin'ny fifidianana hafa, misy ihany koa ny lalàna mambatra izany raha ny fanazavana hatrany. Misy ny solombavam-bahoaka ny rotsaka ho ben'ny tanàna dia mametraka ny lalàna eto amintsika fa tsy voatery mametra-pialana indray izy. Fa ny antony izay dia noho n'ilay hoe lay olona mitondra n'ilay hoe feom-bahoaka no nahatonga anazy eo amin'ny toerany dia tsy mametra-pialana zany izy saingy kosa apetraka ao anatina fotoanana mena fahafahana manokana, omena autorisation spéciale. Izany hoe rehefa ekena ilay firotsahako hofidiana dia mitsahatra miato amin'ilay andraikitra ny aloha izy zany, miato amin'ny andraikitra solombavam-bahoaka azy zany aloha ilay olona vita ny fifidianana raha lany izy dia apetraky ny lalàna ny fe-potoana hifidianany hoe hijanona ho ben'ny tanàna izay nalany azy fa izy sa hiverina amin'ilay andraikiny teo aloha mahasolombavam-bahoaka anazy. Araka izany, miaro ny fivoan'ny lisitra ofisialy n'ireo kandida ny alakamisy fa 14 septambra izao ny rehetra amin'ity fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpandolo-tsaina ny tanàna ity. Taorian'ny fisokafan'ny andian'ny faharoa omaly teny amin'ny paka 67 hektara momba ireo antota taratasy mirakitra kolikoly asa fampirona fanodikidinana volam-panjakana dia fantatra fa miisa 720 ireo antota taratasy tsy maintsy hodiniana. Rarsona Omry. Taorian'ny fisokafany andian'ny faharoa omaly amin'ny fampiakarana fampanoavany ny anivon'ny paka ireo antota taratasy mirakitra kolikoly asa fampirorona fanodikidinam-bolam-panjakana dia fantatra fa miisa 720 ireo antota taratasy tsy maintsy hodiniana ity fampanoavany ity. Iso noho izany, raha ny loharanom-baovao ny andiany miisa 7 an'ity fampanoavany ity, mandra-patapitry ny taona ahafahana mandraisy mitsara ireo antota taratasy miisa 720 ireo. Raha ny loharanom-baovao voaray hatrany, raha fanondranana olona hiasa ny velany sy resaka fampidirana rongony mahery vaika sy fanamboarana izany teto Madagasikara miampy fanondranana izany antsokosoko. Raha fampirorona no nanombohany ity andiany faharoa fampiakarana fampanoavana eny amin'ny paka ity. Loharanom-baovao ihany no nahafantarana fa isan'ireo andalo eny amin'ny paka amin'ity andiany faharoa ity. Raha ny mahavoasaringotro ireo mpanolo-tsaina manokany filoha teo aloha Rajoana Mampianina Hery, toa ny Razay Mamonjy Claudine sy Rajoana Ambola. Hotaterina aminao eto amin'ny fampahalalam-baovao ny Kolo TV FM Matrany. Ny toy ny fampiakaran'ireo voaroroy fampanoavana eny anivon'ny paka na ny pôle anti-corruption eto 67 hektara ity.
Ho mafisina amin'ny alalan'ny direction générale du Fonds national foncier ny fanatanterana ny fanavaozana ny fitantanan-draharaha mahakasika ny fananantany eto Madagasikara. Tanjona ny ampivoarana ny tontolo ny fananantany raha ny fanazavana azo miantarandriana evo. Ny folo isanjato ny tany teto Madagasikara ihany no vita titrasy kadasitra araky ny nambariny OATF ny taona 2024. Olana hatramin'izay ny tsy fisian'ny fanavaozana ny fitantanana ny fananantany. Entina natsarana ny tontolon'ny fananantany izay no antony nametrahana ny direction générale du Fonds national foncier na ny filankevim-pitantanana ny tahirim-bola pirenena nasionaly eo anivon'ny sehatra ny fananantany. Misy ao anatin'izany ohatra ny fametrahana ny informatisation anara-dalàna kokoa ho araka ny ilan'ny mpanjifa azy kokoa satria raha tena hoe fandinihana n'izany atao informatisation zany tokony hoe ena ohatra ny fotoana ikarakarana ireny taratasy ireny. Zay zao ny tonga dia fantatry ny olona aingana indrindra hoe raha informatiser dia efa hoe vetivety zany dia vita. Tanjona ohatran'izay zany no ilana ny direction générale ty anampy an'io service foncier io. Efa tamin'ny taona 2024 ny didim-panjakana nametraka an'ity direction générale ty fa no ny antony maro samihafa moa dia tamin'ity taona ity izy vao tafapetraka somatsara ary ny barao misy azy dia tia amin'ny bodimita ex BPPAR misy anay amin'izao fotoana. Tombotsoa maro no hita manoloan'ity fanavaozana ity, izan'izany ny fisorohana ny aditany, ny fanavaozana ny sampandraran'ny fananantany sy ny fandrefesan-tany ary ny maro hafa. Tanjona voalohany isin'ny Fonds national foncier dia ny anaovana tantsorika ireo asa laharam-pahamehana zany izay tafiditra ao anatin'ny PNF sy ny UM na ny initiative pour l'émergence de Madagascar. Fa ny anankiray ihany koa anisany hoe mampikaikaiky ny olona ny fisian'izany kolokolo zany maresaka be zany ary anisany tanjona isin'ity sampandraraha ity ny fanampiana ny direction générale ny service foncier amin'ny fametrahana an'ireo rafitra atao hoe matipaika ny ilazana azy mba hanafainganana sy hanatsarana misimisy kokoa ny fomba fiasan'ny mezana vokatra zany ahafapon'ny mpanjifa ao anatin'ny fotoana izay mahamety azy. Araka ny fanazavana trany, ahafana mamparitra ny fanavaozana ny fananantany io ny sy ny famatsiana arabola. Eo ihany koa ny fiverenany ampaham-bola midirina amin'ny sehatra ny fananantany amin'ny alalan'ny FNF na ny tahirim-bola nasionaly ho an'ny fananantany. Mitohy hatrany ny fanatsarana ny lalana eto Antananarivo renivohitra arak'izany toerana maro ihany koa ny tapaka ny lalana amin'izao fotoana izao ny antsipiriza sety miantarandriana evatra. Aritra herinandro maro ny fantapahan-dalana amin'ny ampahany amin'ny toerana sasany eto andrenivohitra noho ny fanamboaran-dalana samihafa. Ireto avy ny voakasiky ny fanamboaran-dalana sy ireo iara ny fandaminan'ny fifamoivoizana izay. Ho any mihazo ny lalam-pirenena faharoa, ahitana fanamboaran-dalana hatramin'ny 2020 ny volana septambra izao eo amin'ny Carrefour Garage David mihazo any Omi. Lalam-pirenena fahaefatra manomboka eo amin'ny Jovenandra ny Menaka hatrany Merina Fovoany asa izay vinavinainy ny farana ny 17 ny volana septambra izao. Lalam-pirenena voalohany mivoaka ny tetezana no zato makany amin'ny tetezana Ampitatafika asa vinavinaina hifarana ny 20 ny volana septambra izao toa ny eo amin'ny lalam-pirenena fahatelo Ambotraraba mihazo any Somakoa, lalam-pirenena fahafito rond-point Jirama Soanirana sy ny eo amin'ny Beravina makany amin'ny tetezana Tanjombato ary mihazo Anandrana ohatra. Tahaka izao kosa ny lalana hafa na ny déviation. Araka ny hita amin'ny sary, miloko mena ny lalana afakale na ny déviation ary miloko mavo ireo misy fanamboarana. Isan'izany ny eo Ambojanahary, Ambobao. Tahaka izay ihany koa ny eo Ambotravao, Talatamaty, ary ny eo Ivato, Talatamaty. Tsy ahivona entina natsarana ny tanàna Antananarivo izay tafiditra amin'ny politika ankapobeny fanjakana, izao asa ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ireo fanamboarana samihafa ireo. Tadidomdoza ny resif corallien eto Madagasikara manoloana izany isan'ireo firenena mahazo fifanarana amin'ny fampivoarana ny toekarena manga amin'ny alalan'ny fiarovana ny resif corallien sy mangrove isika. Totosa androany tetsy ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona ny fifanaovatso ny mpiara-miasa teo amin'ny gouvernementa japonais sy malagasy ary ny FAO. Fandadia Michel Arnardzona.
Manodidina ny 540 kilometatra tora-dro ny vatoary eto Madagasikara, miainga ny Toliara ny Antsiranana ary any amin'ny Cap d'Ambre hatrany Toamasina ary miodidina ranomasina manodidina ny 410 kilometatra. Amin'ny ankapobeny tandindomindozy izy ireo amin'izao, indrindra vokatry ny fiovaovan'ny toetr'andro. Ny récif corallien, izany hoe ilay vatoary amin'ny moron-dranomasina iny zany dia misy toerana ivelomana hazan-drano marobe. Kanefa zany récif corallien zany dia mety misy fahasombana noho ny fiovaovan'ny fiantraikan'ny fiovaovan'ny toetr'andro zany amin'ilay changement climatique ankapobeny. Dia iatrehana an'izany zany dia misy tsy maintsy misy zany ny fijerevana akaiky, ny fiarovana an'izany récif corallien zany mba haharitra zany ireo ilay fitrandrahana ny hazan-drano ao anaty mipetraka sy monina amin'izany récif corallien zany mba hisiny ny fidiram-bola ho an'ireo ilay mpanjono eny amin'ny morontsirak'i Madagasikara. Mialohan'ny tikada 7 ny volana lasa teo no nisy ny fifanaovan-tsoniana fiara-miasa amin'ny fampandraisana ndraiky sy ny mpanjono amin'ny fiarovana ny vatoary any Kenya, Comore, Maurice, Seychelles ary eto Madagasikara. Ho an'i Madagasikara manokana dia maharitra 3 taona ny tetikasa ary vola mitetina 4 tapitrisa dolara no famatsim-bola nomeny gouvernemanta japonais anatanterahana izany miaraka amin'ny FAO. Des études de ce projet sont principalement de 3 ordres. Tout d'abord d'assurer Miisa telo amin'ny ankapobeny ny tanjon'ity tetikasa ity. Ny fiarovana ireo vatoara mazava ho azy. Efa fantatsika fa isan'ny mizaka ny vokatry ny fiovaovan'ny toetr'andro ny aty amin'ny ranomasimbe Indiana. Isan'izany ny fahavitsin'ny vokatra an-dranomasina. Fa tanjona ihany koa ny fanatsarana ny fivelomana ara-tsakafo izay miankina amin'izay vokatra an-dranomasina izay amin'ny alalan'ny fiarovana ny vatoara hatrany. Ary farany tanjon'ny tetikasa ny fanatsarana ny fitadiavana lalam-barotra sy ny farim-piainan'ny mpanjono. Aorian'izao fifanaovan-tsony izao dia isy ny fitsiriana hijerena ny toerana izay anatanterahana ny tetikasa. Vitsy ireo mpisotro ronono mahafantatra ny zony manerana ny nosy vokany maro ireo azo tsy voahaja hatramin'izay. Nisy manoloana eo ny fionamben'ny pilarara amin'ny fisotro-dronono izay nitotosaina tao Antsirabe nanomboka androany. Miantarandriana eo. Ny taratasy ilaina mikasika ny fisitrana ny fisotron-dronono ny mpiasam-panjakana dia tiandro fikarakaran'izany. Teboka isan'ny ilaina fantarina ireo mikasika ny fisotron-dronono. Eto Madagasikara, vitsy ireo mpisotro-ronono mahafantatra ny zony manontolo. Maro amin'izy ireo noho izany no tsy misitraka ny fisotron-dronono ara-potoana sy araky ny tokony ho izy. Olona tsy fahafantarana anireo lalàna mifehy sy ireo tokony hisitrahana dia tena tara be ireo olona vao mikarakara an'ilay fisotron-dronono. Ka rehefa misy izay fahatarana izay, misy ihany koa lalàna mifehy pension dia misy karazana pénalisation azo dia lasa misy droit very ao anatin'ilay fahatarana zany antony ihany koa midirany amin'ny asa-panjakana izany hoe isotro-ronono mitondra izay fotoana izay nefa tsapa fa be da be ireo zo very, be da be ny zo ny pension principal ao anatin'ny volan-jaza, ao anatin'ny ordre national, ao anatin'ny pension d'orphelin, pension de veuvage, tena be da be izy ireo. Entina hijerena vahaolana manoloan'io, nisy nanomboka androany ny fionamben'ny pilarara amin'ny fisotron-dronono sy ny mpisehatra rehetra toy ny solon-tenam-panjakana sy ireo mpisotro-ronono totosaina eto Antsirabe. Hetsika voalohany no santarina nanomboka androany ary farana ny 7 ny volana septambra izao. Fampahafantarana any zareo an'izay zo misitrahana izay. Dia ho avy eny ihany koa zahay avy ao amin'ny service régional en solde de pension anao karazana hoe varavarana misokatra na koa hoe bureau mobile eny ahafahan'ireo mpiasam-panjakana manontany izay mety olana setrainy zareo ahafahana mandray sosokevitra karazana bureau mobile mihitsy zany le apetraka eny ahafanarana ny hoe politique de proximité izay ezahan'ny fanjakana apetraka ary aorianan'izao ara mandeha amin'izao hoe politique de proximité izay ihany efa eritreretina sahady ny anaovanay karazana guichet unique na bureau mobile any amin'ny distrika manodidina Mandoto, Betavo, Ambatolampy ka tia tsy mba tena hoe tanjona ny eto Vakinankaratra zany hoe rehefa tena tonga ilay fisotro-ronono dia mba misitraka an'izay ilay antitra. Mahatratra 4,000 ireo mpiasam-panjakana misotro ronono any amin'ny faritra Vakinankaratra iny raha tsy ahivina, 4,000 amin'ireo monina ao Antsirabe. Misy sady manjady kosa ireo nanatrika ity fionambe androany ity.
no tanterahana tao mielaky ny dinikasa miaraka ny OMC mahakasika ny dingana rehetra tsy maintsy arahana amin'ny fanisana omby sy ny puce électronique izay apetraka amin'ny omby ny faritry mielaky izay isan'ireo faritra efatra ametrahana izany ka eto Andriatsila. Tafiditra ao anatin'ireo faritra efatra eto Madagasikara ametrahana puce électronique ny faritra mielaky no izy ahitana alatromby sy tsy fandriam-pahalemana matetika. Isan'ny faritra nahitana omby maro ny faritra mielaky teo aloha. Miendry zany ankehitriny. Maro ny fomba fiady ampiasain'ireo dahalo rehefa mangalatromby ka zava-dehibe ho an'ny mponina any an-toerana izao fametrahana puce izao. Fa ny manana ihany izao fanisana omby izao raha ny fanazavana ary tsy maintsy tafiditra anaty boky avokoa ny omby rehetra. Tokony hananakavina sy fiba ihany koa ny omby vao afaka ametrahana puce. Tafiditra ao anaty politika ankapobeny fanjakana sy ny vina voalohan'ny filoham-pirenena ny resaka fandriam-pahalemana. Antony izao fanomanana mialoha izao. Zavatra rehetra tsy maintsy mandeha mila miomana antsika satria efa ao anatin'ny paikady fanjakana na ny politique générale de l'État io resaka puce électronique io. Ka ny dikan'izay zany dia tsy maintsy miomana antsika amin'ny fanatanterahana zany mba tsy hiandro hoe tonga aty ny puce nefa ny données atao anatiny tsy misy. Ka dia ny entanina zany ny tompona andraikitra fanjakana rehetra sy ny tompona andraikitra rehetra izay voakasika izany mba hiomana anatanteraka ny tetiandro rehetra izay fiomanana amin'izany zavatra izany. Eto zany dia entanina ary antsona manokana itsika mpiompy mba anaiky ny fandaminana rehetra amin'ny fampidirana ny omby ao anatin'ny boky. Ny faharoa zany dia entanina ihany koa tsika mba vaoaka zany rehetra any ambanivohitra any anaiky ny fandaminana rehetrarehetra mikasika ny fametrahana ny rindra amin'ny fametrahana ny fandriam-pahalemana indrindra amin'ny andro masom-pokon'olona izay hoarahana ny mpitandro ny filaminana sy ny mpitondra fanjakana midina any aminareo any ametraka an'izany. Ankoatra ny fanisana omby no resana ihany koa ny fandrindrana ny fiarahamonina. Ohatra amin'izany ny fananganana ny komito mpanara-maso, ny fivezivezen'ny basy izay maro amin'izy ireny no mampiaya sy tsy manana taratasy ara-dalàna. Tonga eto amin'ny fotoana ny dokavarotra isika aorianan'izay ny atantsika mahakasika ny fanondrenana tsy ara-dalàna etsy atao madinika. Eo ihany koa ny fifaninanana iraisam-pirenena momba ny Korana izay azon'ny Malagasy tanterahana tany Arabia Saoudite. Rehefa avy eo avy. Geox, Puma, San Marina, Unisa, Tamaris, Guess, Minelli, JB Martin, Adidas, Fossen, Asics, New Balance et Ralph Lauren. Boutique Le Coin des Marques, un grand choix de parfums, montres, sacs et chaussures de marque. Alors, venez découvrir notre boutique Le Coin des Marques, des articles de marque pour hommes, femmes et enfants. Le Coin des Marques à Faravouch, téléphone 033 71 848 68. L'applicateur Cirage Express Baran, l'applicateur Invite Bleu Blanc Baran, le lait de soin Baran entretient, protège vos sacs et vos chaussures. Baran, ma marque, mon style. Nouvel arrivage chez Géant du Meuble. Innovez votre intérieur avec nos chambres à coucher, design et tendance. Chez Géant du Meuble, un large choix de salons vous attend. Trouvez des meubles et des articles de déco avec une multitude de couleurs adaptées à vos goûts. Venez visiter notre showroom à Tanzbat et Beorirk. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Ici Kairei, Rayera 7 secondes mianto tellement. Miaraka mora 500. Mazo entre 10 mandato ariary, 20 SMS, sina 20 mégaoctets internet, en vidant 10 mandato ariary monde, Sindruni dièse 322 étoile 20 dièse. Mi amigo, laisse-moi te présenter une marque espagnole. 1 litre pour la casa, 2 litros pour el picnic, 330 millilitros pour el goûter.
Rouvert. En français, c'est jus vert. Jus vert, nectar de fruits, sans sucre ajouté. Nous vous livrons la solution chez vous en un seul clic. Commandez dès maintenant sur notre site, payez en toute sécurité et faites-vous livrer en 24 heures. ABC, l'expert en construction et aménagement. Où trouver les bons outils pour mon garage? Chez Batimax, nous disposons de larges gammes d'outils mécaniques et divers matériels et équipements selon vos besoins. Des produits de qualité, fiables et durables comme des générateurs de marque Eco, compresseurs, caisses à outils, tréteaux, cric hydraulique, nettoyeur haute pression. Retrouvez vite vos outils disponibles chez notre showroom et site internet www.batimax-mada.com. Batimax, la qualité au meilleur prix. Sahirana mafy matoa zany jereo ty izy misolitika ny sary vao toditra ny setroka miasa mafy fa iramatora soa kosa dia milamina tsara satria nisafidy nampiasa ny sary vodozem izay azo avy amin'ny teknika no hatsaraina mitsitsy matesy sy be vovoka ny sary vodozem manaja ny tontolo iainana satria mampiena fanapahana azy ny fanamboarana ny sary vodozem sary vodozem manova ny fiainanao. Veneto amin'ny fampalalam-baovao isika. Fa misy mikasa anorona fotodrafitrasa tsy ara-dalàna manamorona ny lakadrano andriantany etsy atao madinika ny herinandro teo nisy nilaza fa amefin'ny tany ary izay milaza tompon'ny tany niaraka tamin'ny taratasy fahazon-dalana avy amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Namafisiny teo anivon'ny APIPA fa tsy azo ekena ny fanorenana. Yves Richard. Ampahantany manamorona ny lakan-drano andriantany etsy Antomadinika Antaniavo ankehitriny no misy mibodo ary mikasa ny anangana fotodrafitrasa tsy ara-dalàna. Ny herinandro teo no nilaza amefin'ny tany no milaza ho ny tompony niaraka tamin'ny taratasy fahazon-dalana avy amin'ny commune hoy roponina. Efa ela zany ny ainanay teto amin'ny baseny Taniavo dia ity toerana ity zany fanahazanay lamba foana fitediavanay fikaramanay ity eto ankehitriny nefa ny commune manetsiketsika anay fa hoe ananganana trano ny eo tamin'ny herinandro lasa izy zao no efa nitondra boarô dia hoe anatsatotsatoka teo nanana taratasy avy any amin'ny commune hono izy ananganany trano eo. Ndroso tamin'ny fanangonany Tsinohy anoherany zany ny mponina taorian'izay. Nisy ny taratasy fitarainana nalefa teo anivon'ny commune sy ny bobori-tany voalohany. Tahaka ny mahazatra. Tsy nahazoana valiteny mazava ny tompon'andraikitra sendra ny mpanao gazety. Taorian'ny fampiandrasana sy ny famezivezena naharitra ora maro. Nazava ny kilan'ny afatry ny teo anivon'ny APIPA fa tsy azo ekeny intsony ny fanorenana tsy ara-dalàna toy izao, indrindra ny manamorona ny lakan-drano izay voarara ny lalàna momba ny fanajariana mazava. Tsy andrasany ela, avy hatrany dia nilaza ny andefa olona hijery ny zava-misy eny an-toerana ny tompon'andraikitra raha ampitso. Sorapitso ihany dia efa misy olona toa alefako any. Hitanareo fa nisy nanao teo taloha dia efa nisy soronay. Dia misy manomboka anay azy fa tonga dia andefa olona any anaramasana io ary anakanazy fa tsy azo atao tsoa zao ny manoronoro-poana fa tsy maintsy tany misy lalàna ity dia tsy maintsy atao amin'ny ara-dalàna daholo. Tsisy manakana izay olona anorona nge fa tsy maintsy manaraka ny lalàna izay misy eto amin'ny firenena. Tsy vao izao nisy tranga fibodona tany arahina fanorenana tsy ara-dalàna toy izao, manamorona ny lakan-drano nandrian-tany. Mandidina ny 5 metatra miala ny lakan-drano araka ny lalàna no azo ananganana raha ny fanazavana. Tsy hita ny kilan'ny fampanjakany ny commune izany, nandritra ny taona maro ka antony nampirongatra ny gaboraraka sy ny tsy fanarahan-dalàna samihafa.
manoloana ny fahapotehan'ny valanjavaboary voaro sy ny ala any amin'ny faritry Menabe mangataka ny sy ny fitsiriana na auditiny orinasa Star ka ampahafantarina ny valin'izany ampahibemasy ao anatin'ny fotoana foiga eto Andriatsilavo. Nandeha ny feo ary niparitaka nanerana ny tambazotra-tserasera fa isan'ny mahapotika ny ala sy ireo valanjavaboary voaro ny fambolena katsaka amatsy ny orinasa Star. Nitondra fanazavana manoloan'izany ny eo anivon'ny orinasa ary nanamafy fa isan'ny vaindona raha ho azy ireo ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa amin'ireo ONG sy ny mponina isaky ny faritra. Efa taona maro izao mirona kokoa amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny Star amin'ny alalan'ireo tetikasa RSE izay fantatritsika mba ho fikajiana ny tontolo iainana eto amintsika. Ratsahivina anisan'ireo orinasa voalohany no tonga nandray anjara mavitrika tamin'ny fiarovan'ny alan'ny vohibola ny Star roa taona lasa izay. Isan'ireo orinasa nanome toky ary teo anilany tangalamena izahay mba hiara-iasa tamin'izareo tamin'ny fanakanana n'ireo mpanapakazo sy ny mpanimba ala. Isa taona koa dia manatanteraka ary manampy amin'ny fambolekazo manerana Madagasikara ny Star raha tsy laza fotsiny tamin'ity taona ity dia nahatratra 500 sy 507 sy roa alina ireo zanakazo izay volena. Araka ny tarehimarika ofisialy avy amin'ny tahirim-bola-panjakana, mahatratra 10 tonna isa-taona ny famokarana katsaka manerana ny Madagasikara, 3.2 alina tonna, izany hoe ny 200,000 ihany no ampiasain'ny Star raha ny fanazavana. No amafisina ihany koa fa manana mari-pakasitrahana i zone F1 ny orinasa izay mitaky fenitra manokana eo amin'ny fitantanana ny kalitaon'ny vokatra rehetra, manomboka amin'ny fividianana ireo akora fototra hatrany amin'ny famarotana ireo vokatra. Tsy ekena ho izy ireo raha ny akora fototra ampiasaina no hitarika fanimbana tontolo iainana. Araka izany dia tsy ekena ivelively ary tsy ho ekena mihitsy ny hoe akora fototra izay ampiasainay amin'ny famokarana an'ireo vokatra rehetra ataonay dia hoe anisan'ny animba tontolo iainana na hitarika fanimbana tontolo iainana. Ho setran'izany ary ho setran'izay ezaka rehetra efa ataonay dia nangataka izahay nisy ny fitiliana na ny audit indépendant avy amin'ny tsy miankina mikasika an'io faritra io ary ho ampahafantarina ampahibe-maso ny valin'izay fanadihadiana izay ka ho ezana atao ao anatin'ny fotoana fohy. Aorianan'izay raha ohatra ka misy ny valin'izay audit izay ka hoe tokony handray andraikitra ny Star dia ho raisinainy andraikitra tandrifanay. Tao anatiny 7 taona ny orenan'ny Maltora ny fanazavana hatrany, tanjona napetraka ny fampiroboroboana ny vokatra vita malagasy amin'ny alalan'ireo vokatra azo antoka. Nisy araka izany ny fanaraha-piaraha-miasa tamin'ireo mpamatsy tamin'ny alalan'ny bokon'andraikitra ka voarakitra anatin'izany ny fanajana ny tontolo iainana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia asa mahavelona ny asa fanaovana ferodô raha ny fanadidina natao. Ny makasika izay asa izay indray nentina aminao amin'ity androany ity Kezia Rabeny Manana. Asa tsotra ary mahavelona ny fanaovana ferodô. Eto Ampefilo, eto amin'ny atelier Zaki no isan'ny malaza amin'ny fanaovana io asa io. Mampidi-bola ny fanaovana ferodô hoy Rasonirina Lalaina izay efa mihoatra ny 15 taona izy sy ny fianakaviany no sehatra tamin'ity asa ity. Eo amin'ny 15 taona zany nanaovanay an'ity asa ity. Manao volant motera, disque embrayage, plateau, frein. Ny anarana manokana mihitsy izy ity to. Ny antony nahatonga anay nanao an'ity asa ity zany mahavelona tsara le izy sady mampidi-bola zany. Misy koa ny olona te hividy piesy nefa tsy mahatakatra ny vaovao dia lasa makety aminay izy. Isan'ny mampiavaka ny atelier Zaki ihany koa ny fanoloana volant moteur, ny disque embrayage amin'ny vidiny mirary. Soloana garniture dia misy amboarina vy. Ohatr'izany le izy volant moteur rehefa maty dia soloana ny ressort ao anatiny na ndrorement. Zay momba volant moteur. Ny fitaovana ampiasainay amin'ity asa ity zany birin
marteau, sopapa, enclume zay ny ampiasainy amin'ilay asa. Prix-any raha ohatra ny manao vola motera zao eo amin'ny 750 eo ohatra ny manorooro masy ressort. Fa raha ohatra ny disque ambiray 125, 150, fa raha sedy indray izy dia amin'ny 225 eo vidiny. Mampiavaka antsika malagasy ny asa tanana ka mahatonga ilay fiteny hoe vita gasy. Na izany aza, nanamafy Rasoanirina teto fa ny vita gasy no mateza sy maniton'olona bebe kokoa no ireo vita avy any ivelany raha ny asany manokana no resahana. Ny malagasy no nibata amboara tamin'ny fifaninanana iraisam-pirenena momba ny Coran tany Arabia Saoudite. Voninahitra lehibe ho an'i Madagasikara izany ary famporosiana ireo tanora amin'ny fianarana sy fandalinana ny Coran ho ny fikambanana Silamo malagasy. Gaëtan Andretsilavo. Teto Antananarivo no nisiany fifaninanana Coran voalohany ka ny tompondakan'i Madagasikara no nisolo-tenantsika tany Maroc tamin'izay fotoana ny nahazoana ny lalana faharoa. Nitoy tany Maka, La Mecque, Arabia Saoudite ny fifaninanana ka izao nahazoantsika ny lalana voalohany izao. Voninahitra ho an'ny firenena, ho an'ny malagasy ary ho an'ny mpindro silamo nahazoana io lalana voalohany io. Dao zany zay Coran zay alhamdulillah izay mamporisika atsika rehetrarehetra amin'ny fianarana sy fahazotoana mianatra izy amin'ny Coran izany satria lehibe loatra ny voninahitra ateriky ny fianarana ny Coran. Izao hitantsika zao ngamba proof mivantana fa voninahitra tanteraka alhamdulillah ho an'ny firenena, ho an'ny vahoaka malagasy, ho an'ny vahoaka mpino islam ny nazahoany rahalaitsika ny laharana voalohany tany amin'ny faninana iraisam-pirenena tany Arabia Saoudite. Ka izany rehetra izany dia isaorantsika azy manokana ary irariana ihany koa inshallah taala ny ahatongavany amin'ny sehatra ambony mohatra ny izay vitany amin'izao fotoana izao dia tsy mitsahatra mamporisika ny vahoaka rehetra hianatra sy handalina ny boky masina al-Qur'an izay boky mitahiry ny tenin'ny tompontsika Allah subhanahu wa ta'ala koa miraratsika rehetra inshallah ahazo fahasoavana amin'izao nazahoany rahalaitsika laharana voalohany maneran-tany izao. Miezaka manokatra sehatra maro ahafahan'ny tanora malagasy maneho ny talentany sy ny fahaizany ny fikambanana silamo eto Madagasikara izay mikarakara ireo rehetra momba ny silamo eto amin'ny firenena ary miara-miasa amin'ny fanjakana malagasy. Araka izany, nanolotra fisaorana ho an'ny mpitondra fanjakana izy ireo. Ary tsy zavatra ho vita raha tsy miaraka amin'ny fanjakana. Ka dia eto zay amin'anary fikambanana malagasy dia maneho fisaorana ny fitondram-panjakana amin'ny fikarakarana izay natao nanomboka tamin'ny fandehanany ary indrindra fa amin'izao fitsenana mangotrogotroka zao ary fanomezana izany medaly volamena zany ho an'ny tanora ary ho an'ny malagasy mitondra finoana silamo dia zava-dehibe loatra zany ary voasamba nisy zany ka dia isaorana ny fitondram-panjakana naneho zany fangasitrana lehibe zany ary ny mpino silamo dia mihamakasitraka dia misaotra ny mpitondra fanjakana rehetra tsy ankanavana. Raha ny loharanom-baovao azo atolotra any Antsiranana toerana misy an'ny Ali Boutrala nahazo voalohany ny medaly volamena ny faran'ny herinandro zao rehefa avy notsenaina tamin'ny fomba ofisialy teny Ivato. Manana anjara toerana lehibe amin'ny fanandratana ny teny malagasy ny mpanoratra. Mankalaza ny 70 taona ny faribolana sandratra amin'ny ity taona 2024 ity nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany tesy amin'ny tranombokim-pirenena anosy ny ivon'ny fankalazana. Henri Florian. 727 feno 30 taona amin'ity taona ity ny faribolana ny mpanoratra sy ny poeta sandratra eto Madagasikara. Teny filamatra no isafidian'izy ireo amin'izany ny hoe iainako ny teniko, hanamasinana ny taniko. Sehatra iray ivondrony ny mpanoratra ho fanandratsana ny teny malagasy ny faribolana. No mafisy ny filohan'ny akademia malagasy momba ny teny, fa fampitana ny teny malagasy manana ny asiny, ny antom-pisiny ny faribolana eto amintsika. Dia zay manamara fa safidy ny raisy ary indrindra ny fototra zay jorono faribolana sanana tany voalohany dia manana ny asa ka tsy lefy ny andro tsy titaliana satria ary ny fomba fitenenana amin'izao fotoana zao dia fanomanana ny tarana ny tany manjanaka ary indrindra
harena ny vainjafy amin'ny alalan'ny fitaizana ary indrindra amin'ny alalan'ny fampafantarana sy ny fitiavana lehibenetsika. Ny fijoroana aloha ananantsika teny malagasy manamiasa manara-penitra ary ekely zao tontolo zao isan'ny teny lehibe ekonomika zay koa ny faniritsika rehetra dia misy dia no ianareo. Nanamafy ihany koa ny minitry ny serasera sy ny kolotsaina nandritra ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny ivon'ny fankalazana androany fa manana anjara toerana lehibe ny mpanoratra amin'ny fanasongadina ny teny malagasy ka ilay ny fanomezana lanja azy ireny eto amin'ny firenena. Ny fahabolana sangatra no manandratra ny teny amin'ny alalan'ny soratra maro loko araka ny voalaza ao ambenombeno hoe ilay soratra rakitra ny lasa fanotry no avy. Ianareo no anisan'ny mitahiry manome aina mampita mampandroso ilay soratra amin'izao vanim-potoana jiavina izao. Ary tsy manam-paharoa tokoa ny hetsika fampafantarana toy izao satria tsy hoe fanandratana ny literatiora fotsiny ihany fa famezakasina ny poeta sy ny mpanoratra ary indrindra ho tahiry izay avela ho arimbaka eo anivon'ny tontolon'ny kolotsaina malagasy. Izany indrindra no antony tena nahatonga ny ministera anohana ity hetsika ity izay mampiariary ny asarobita ny kolotsaina toy ny soratra. Misy ny fampiratiana ny sanganasana ireo mpanoratra malagasy sy ny tantaran'izy ireo etsy amin'ny tranombokim-pirenena Anosy manomboka tamin'ity androany ity. Hetsika izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny 70 taona ny faribolana sandratra eto Madagasikara. Dia iny maresaka iraisam-pirenena manakatona vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany. Soafa tsara atao tompoko. Les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an. SAV de qualité. Fini les coupures. Soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanulchanao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao.